I Rivokely. Tantara indray miseho, nosoratan'ny ekipa mpanao tantaran'ny Radio Ny Feon'ny Mpitily, novelomin'i. Fetra, Ravaka, Edena, Sylvia. Miaraka amin'i Solofo, Pierre, Fano, Feno ary Tovo. Teo amin'ny lafiny teknika, Tovo. Studio, Radio Ny Feon'ny Mpitily. I Rivo kely. Rivo a! Rivo a! Ahoana izay Neny? Ah, tsoa, dadanao dia avy ety misakafo nareo mianaka fa sao dia mangatsiaka ihany ity e! Hoe, Sady ndraso ianao ary ve tsy antsoiko maika dada e! hianatra Maika e! hihinan-kanina, maika, ie, maika, maika hianatra Neny fa ao fa antsoiko dada. Ie. Dada ô! Ô! Andao amin'izay hono hisakafo fa, fa maika noana. Ho avy aho e! Ie, haingakaingana. Oh dia makà toerana fa samia maka ny place-ny daholo fa efa atoandro be ery inona angaha no ataonareo ao ambadika ao? Mbola misy zavatra Tsara jereko ao izany e. fofona sakafontsika izany a. Ao ary e! Ao. Kaloha fa mangalatra place dada. Ay, eto place isan'andro isan'andro ko elah. Place-ko io. Elah re Rico. Oh, haingana ary e. Ndao. Sao dia lany androany sisa ny fara mianatra fa efa vacances zao e. Aa, ndao ary hisakafo fa noana be. Iza Haingana. mivavaka e? Dada zao mivavaka raha tsy diso aho fa dada mbola tsy nivavaka Io indray ny Rivo kely. Eny hoa. Ataovy Rivo Ianao fa. kosa mivavaka Justin a. Aa, io zaza io anie mba mila zarina an'izany fivavahana izany fa tsy za foana no andrasany amin'izany e. Andao indray arako. Ataovy Rivo a. Vavaka isika. Andriamanitra ô, Tahio ny sakafonay mba hitondra fahasalamana sy hery tanjaka ho anay, tahio ihany koa ny fiarahanay telo mianaka eto. Amen. Ao ary, mahay mivavaka anie ity zanako ity e. Efa zatra izy any amin'ny fianarany sekoly alahady any. Izay ange ilay hoe zaro amin'ny lalana tokony halehany ny zaza fa na dia efa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany e. Ka izay indrindra hoa. Fa ahoana atao Indrindra koa avy mba sakafo? iriko Justin Ary a. aiza ny laoka ry Neny a? Oh mazotoa ao samia makato e. Aiza ny laoka aloha e? Io loka Ay. samia makao sokafy io fa nga tsy surprise anie tianareo. Nga tsisy sakay kely ry Mirana? Za indray be sakay ianao nge efa tenenin'ny dokotera Justin ity sakay sakay lavanao ty. Kely fotsiny ange nenahy e. Za indray ianao ao ary e. Hono hoa, hono hoa dada sy neny. Inona indray Ahoana le izay ndry? anaka? Sady misakafo ihany tsika fa za mba mba manana eritreritra satria efa efa amin'ny herinandro izay dia vacances dia dia hoe maninona tsika raha mba Raha mba mandehandeha kely mba manao vacances kely dia mba mankany amoron-dranomasina kely any amin'ny dadatoa sy nenitoa any any Tamatave. Za indrindra! Tena marina mihitsy, marina mihitsy lesy zany Rivo kely a! Za koa ary lesy mba Tena saika mety hieritreritra mihitsy an'izay mihitsy zany. fa le asako tena reraka mihitsy anie zany e. Hum, sady tena Tena mila eh. rivodrivo-dranomasina mihitsy izao. Ka Sady efa ela be koa tsika no tsy nahita an-dry zareo ireo e. Tena Fa zao ela a, be fa. ny mpiasa rehetra rehetra ireo farifary daholo ireo fa sao dia manaonao foana eo a. Dia. Ny ahy zay dia efa afarako dia mialoha. Tonga dia apetrapetraka dia mialoha daholo ry dada ny rehetra rehetra dia dia mandeha fotsiny tsika tsisy eritreritra amin'izay a. Zay mihitsy. Zay mihitsy. Fa hono hoa, aiza le toerana? Any an-dry dada dada dadatoa sy nenitoa any any Tamatave, any Toamasina. Ah, aleo aleo ovana fa ohatran'ny efa mahazatra aleo Tamatave ka. Te hovaina Te aiza ho ry aiza dada? indray? Aleo Nosy Be e. Sa tsy eo? Ah, Anosy ie, Be tsena marina ve? lesy a. Hmm. Aleo marina ny Nosy Be dia mandeha. Antananarivo ve? Eh, Aha ka. Nosy Be, Nosy Nosy Be, Be ry vilona Ay lesy ve Anosy Be andao ary e. Saika saika kivy be aho etsy Anosy Be tsena. Eo Anosy Be ve lesy dia Dia- hitsangatsanganana fa tsy. Dia dia mandeha roaplanina zany tsika? Zay mihitsy. Hmm, Mandeha aeroplane tsika ko inona ny Hmm. problème amin'izany? Dia izaho eo amin'ny devant. Io indray Nenirivo a. Dia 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 tonga dia confirmer dada sy neny androany zany sa oviana le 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 roaplanina dia tonga dia vidiana ny billet. Ay, tonga dia efa karakaraintsika daholo izay re taratasy mm, andehanantsika any e. Eny arako. Ah. Efa vita moa ny fanadinana anareo? Ie efa vita raha tsy Sao dia diso mbola aho. tsy vita fa maimay andeha fotsiny a. Tandremo Efa aza vita ka, a. efa vita fa Eh. efa vita e. Sady ianao mila naoty tsara, ianao ange lahatokana Rivo e. Ianao no hitantana ny orinasantsika any aoriana. Eny eny a, ao fa Eny. teneniko le mpampianatra anay hoe mila naoty tsara. Eny Sady Rivo tsara ve aloha endrey tsara izany e? mihitsy. Ezaka avy aminao izany Rivo a! Hay ve Tsy avy eny amin'ny e. mpampianatra mihitsy fa ianao mihitsy no mila miezaka. Eny neny a, ie, ie. Dia aza adino koa mivavaka an! Aa, za efa mivavaka foana ary za ary zao mivavaka alohan'ny sakafo teoko. Ny fiainana mihitsy no tena iriko mba tena hoe fiainana miaraka amin'i Jesosy fa tsy le vavaka atao isan'andro e! Eny dada sy neny a, eny Ay ary. ka hono hoa e. Sady mihinana aina nareo fa laniko ireto laoko ireto. Miatoa fa Lanio tsy fa e. maninona e! Ay, Io rano kely misaotra aloha ary. ary. Ah, tena reraka izany ramatoa. Ah, tonga sahady ve? Enao kosa angamba tsy mitady asa no ataonao any ivelany any fa. Efa nandehanana daholo ireny hotely majinika ireny ary nitadiavana hoe atsaka rano toa ohatran'ny tena Oravo tsisy a! e. Oravo a! Enao ve mieritreritra any amin'ny hotely majinika ve enao no mitady asa ko izany ve hahavelona antsika? Raha tsy hoe Ka. alaina angaha ny vary iray kitapon'ny hotely hoentina mody aty an-trano? Ka atao aby izay hita ramatoa fa tsy misy ary ko ataoko akory e. Aa! Izany ve ry hahavelona ry Ravo marina mafy. Tena mba efa nanao izay azoko natao ihany aho fa tsy mahita ary ko. Eny Tena amin'ny mila orinasa ketrika ireny koa hafa ohatran'ny mihitsy tsika. Mila ketrika hafa fa tsy tsy lasa. Tsy Ketrika afaka ahoana miaina indray amin'izao ary? foana aho. Dia ahoana ary hozy ianao? Mitediava akaikikaiky ohatra reny koa anie rangahy ianao mihitsy no tena ketrina e! Reny ny fizarana lova inona ny anao no mba nalainao? Ketrina Camion inona e? anankiray hono ny anao no mba nalainao. Avy eo ilay zavatra nienje ah! Tena tsy te hieritreritra an'iny intsony aho rangahy iny accident iny tsy tafarina intsony tsika mandrak'ity ny androany nefa zay no mba fivelomantsika hatramin'izay. Fatina camion anao mbola tsy voatsangana hatramin'izao. Ka atao ahoana ko zay ary ko? Inona intsony no atao eo? Tsy jerena izao ny ny anabavinao e! Ry Mirana! Maninona koa izy izao? Jerevo raha tsy tafavoaka ohatran'ireny iny ireny. Sady amin'izay. Ka ny azy kosa anie le ry Misehoseho ohatran'ny izany henjana be. Ny kiraro, ny akanjo mba hoe any amin'ireny eh, any amin'ireny magazay avo lenta. Ianao koa izany dia Mahatsiravina. manetsetra eo mba maninona raha mba miketrika indray aloha tsika fa tsy. Fa hita fa zany fa efa totombitana mihitsy ianao fa zavatra tokony Ry iny trano iny zao no fidinao fa tsy fatina automobile nanao iny. Jereo ny olona Antsika ihany no tafavoaka be miara-mifidy an'ireny nanao hoe iny mba grossiste ry ahodina. zareo dia jereo. Ah, mandreraka mihitsy raha ianao. Oadray, f'angaha tony mirava sahady e? Odry, fa nahoana kosa ry Rojo no nirava sahady nareo fa angaha moa tsy amin'ny dimy ndry vao tokony hirava? Amin'ny telo nge zao e! Fa angaha tsy nianatra fa naninona? Ka zany ry neny noroasin'ny mpampianatra tao am-pianarana e! Inona? Fa maninona? Handregaky eo dia tena manahadray mihitsy raha indry ity Rojo a! Etre! Fa inona dingana ataon-dry tany? Manampy-trotraka ny fahoriana ato an-trano ato mihitsy, marina mafy e! Zaza maditra, vady tsy miasa, vola tsy misy, tsy hitako intsony, ah! Leo aho, leo mihitsy aho. Makaleo koa an'ity anareo menomenona isan'andro ity ireny Dia efa ny voay ary mifankaleo ny izany tsy. tsika ko. Nenareo tsy fantatrareo akory ze ze nataon ze nahatonga an'izany dia zay indray no teniteneninareo ohatran'izany nefa noho nareo ihany no nahavoaroaka anay tany am-pianarana. Inona no Anay idirako nahoana amin'izany? kosa? Rainareo angambany miditra ny rain-dry no narahan-dry. Ka ny écolage-ko ne tsy voalohany nahavoaroaka anah tao am-pianarana e! Écolage telo volana be zao hono tsy naloanareo. Andriamanitra afa-baraka. Eny e, na izany ara noho ny rainareo ihany ko, ny rainareo tsy miasa ko. Nenareo koa Dia zany ianao dia midebona vola rainareo haingana foana fa ianao. tsika zao miaraka ao ko nga io zanako rery zanako tsika io ko nenareo dia rainy foana mba miaraka ao aloha. Dia miara afa-baraka ko inona, za aloha dia tsy mahaloa Ka an'izany mila écolage mankany an'izany. am-pianarana nareo rahampitso maraina raha tsy zay hono zay tena voaroaka tanteraka. Hum, zay ny anao rainy. Ndana atero ny zanakao rahampitso. Ah, aterinao kosa izy, za mbola hitady an'le anona ary rahampitso maraina tsy Iza aterinao any izy tediavinao ka. hanala bara-tena any iza? Ianao Ie. ihany no tsy nahita vola nandoavana ny écolage-ndreo ankizy ireo. Ianao ihany no te hifaninana amin-dry ry Mirana any ko zao ny zanaka tsika lasa tsy mianatra ampidirina any amin'ireny fianarana lafo vidy ireny. Ko ny fanekena ihany ko nga raha tsy nanaiky ko nga ianao tafiditra tany izy. Gaiza e! Fa nga koa bavy nody a! Fa inona ity ry sendra zany fiteny lafo fiteny faika be zany e! Zany Zany e, zany e! zanakao zany. Sady be famaliana. Ianao basy vava isan'andro io mihitsy no ianarany an'izany eo. Hay! Azafady! Ny ditranao taloha mihitsiny. Zay mihitsy ny tahafin'io. Nareo mitsam mihitsy ny tahafiko amin'izany e! Ary aleo koa ny bandy hitsotsotra kely fa tsy le zaranay sady tsy mianatra akory. Lasa koa lesy mandeha any Olona e. re zany a. Fa iza izany mandondona izany? Raha vao ry Rafano dia teneno hoe tsy ao izy hoe a. Zay mihitsy na i Razay koa raha vao reny dia atao hoe tsy ao izy hoe. Zay a. Danaina Zay Rojo Rojo a. a. Eny ary e. Aiza nahita vola omena an'ireny? Écolage ny ankizy ary ity tsy voaloa. Hay, vita sahady ve raha ny vacances sady dada sy neniko. Hita hoa rivoko. Na sasa mbola te hipetraka. Hita fa Tena tsara koa tamana be mihitsy ah. Mhm. Manina Mahafinaritra Justin kosa mifindra aloha. aty tsika. Aloha efa hodinihana indray rehefa tonga any an-tanàna zany fa aleo aloha andao dia aloha Sa amboary andeha ho daholo ny any entana. amin'ny full point indray. Aleo Tena amin'ny manaraka. tamana be aty mihitsy ah. Tsy maintsy andeha zany tsika androaniko. Tsy maintsy mandeha tsika ko. Amboary ny entana. Ah, amboary aby ny hidra e. Amboary daholo ny entana Rivo a. Sao dia misy adino? Rivo daholo ve ny hanamboatra ny entana ry Ah, dada? efa vitako ny sasany fa jerijereo fotsiny sao dia misy adino any amin'ny dosy ny karazany any e. Zay Mirana. mihitsy hoa. Jereo. Ahoana Jerijereo e? daholo ny akanjo ka sao misy arinao aty a. Ah, efa ao daholo ka. Ay, aiza le Le ordinateur portable an'i dada ve efa any? Eh, sao dia adino tokoa iny a. Fa tsika hitondra voan-dalana kosa e. Ah, Dia mbola voan-dalana. haka sary any amoron-dranomasina tsika mba atao souvenir. Ah. Aleo ndao manaraka e fa sao taraiky be aty indray e. Ndao ary. Zany ary mbola atao daholo zany nareo zany mbola ho aiza aty mbola izy. Ty ny la clé an'ny chambre. Ay, saika adino tokoa ty a. Ndao tsika hanatitra anazy ery amin'ny caisse ery. Ndao ary. Ndao ary. Manahoana tompoko? Bonjour monsieur hein. Ah, faly manano mbola tsara aminareo ka. Eny tompoko, Eka. mba ataovy ny compte-nay fa hiainga androany zay. Ay compte-nareo? Eny tompoko. Andraso kely avao moa. Benga aloha numéro firy moa nisy anareo teo? Tao amin'ny 24. 24. 24. Ay. Ah, juste vola kely ty ka. Ay, vola kely Ay. Ah. Ah, tsy maninona Ah, ny ouais. compte dia vidiny e. 1 million 500 mille. Ay. Franc ve zany? Sa ariary? Franc zany. Franc zany zandry. Ary mora be Maninona zany ka? a. Eh. Ndao mbola hijanona. Nafinaritra vakansy. Io nafinaritra Zay aza vakansy. nieritreretiko laniana. Dia ndao tsika aloha haka sary any amoron-dranomasina e. Ndao ary. Ndao mba haka sary araka amin'ilay ramose io e. Monsieur oh. Io indray ny Rivo. Ao Rivo, alaivo filoha izay roa. Monsieur, mba Alaivo afaka mba filoha- maka alaivo filoha maka izay sary ve Justin. zay? Mba Akory miaraka zany. aminao. Ah, tsara tsy manino zany ka. Tsy manino zany. Mba zay koa fandrin'le zanako ry ramose a. Eh, na tsika sy madama avao koa maka tsy manahy. Ah, tsy mety kosa monsieur raha nareo sy madama maka. Ah, Ah, saro-piaro avao ramose aminay Aleo aty dadana samy ihany misy. miaraka sary amin'ny Ao ary anay ka. moa. Eh, Ary tsy misy manino an'ilay zay. mpivarotra ho hita zany ve aty ramose? Ah, ery amoron-dranomasina ery misy mivarotra zay. Ohatra ohatra maneno ny ny téléphone an'i dada. Tena misy maty tokoa zany lesy Rivo a. Izy zany raiso aloha e. Miarahaba anao tompoko. Eh. An? Zay telo mianaka nefa efa niandry mihitsy efa tena andeha mihitsy zao a. Misy inona ry dada? Fa izy e. Ah, ratsy ny andro. Iza ny ratsy? Ah, e eny ary e, tsy maninona ary e. Hono hoa, tsisy roplanina hafa mihitsy ve any? Ah? Ay, ao fa tsy maninona ary e. Eny tompoko. Zay andeha, zay andeha roplanina ko. Eny ary tompoko. Fa fa inona hoe zany Justin? Iza hono Tena- ratsy ry dada? Ratsy hono ny any dia tsisy avion afaka mankaty mihitsy. Ah, dre, Ay, ka io ve ny dia ahoana andro e? zany dia inona zany Mhm. ataontsika? Aleo mitady vahaolana hafa tsika e. Mhm. Fa nga tsisy avion hafa afaka mandeha? Tena tsisy mihitsy e, ka izay no nezahako nanontaniana an'zareo teo fa tsy nisy tsisy mihitsy zany satria amin'ilay andro ratsy io dia tsy afaka Ah. tsy Maninona raha maka an'le le quatre-quatre le transporteur ireny ry dada sy neny dia mandeha amin'ireny? Ary ny chauffeur? Mbola Ie, chauffeur. miaraka amin'ny chauffeur ireny sady ireny ireny koa tsy dia lafo ihany ireny fa 2 millions angamba dia mahatonga antsika any. Zany ve? Mety ve zay? Zay ve ny Asa, hitan'ny mety Rivo ve hoe zany? vahaolana? Ie, mety zany ko ko eny e, mety zany e. Ant Andrao andao sy ny andao ant- hanontany olona. Andraso kely ary hoe, andraso kely fa Ah, ouais. Ah, azafady ramose a. Ah, akory zay baba. Ah, tena tratry ny andro ratsy hono le vol saika andehananay dia tena tsy afaka mankaty mihitsy ka hono aho sao dia mba mahita ah, fiara na zavatra hafa mba ah, Ataonareo location avao? Ah, zay indrindra. Ah, tena misy mihitsy ka, misy. Ay. Cousin-ko zay manao an'io mihitsy no asany io. Ah. Andraso moa fa omeko anareo ny numéro anazy dia nareo Ay, fotsiny no merci. mifampikaika. Azafady indrindra monsieur a. Andraso avao soratako vetivety. Ataovy katokato za. Indrindra. Ty ary e. Aha. Ty ary. Ay, ty. Tsy raha lafo ny azy fa Ay. juste Ay, misaotra mety betsaka monsieur. aminareo ka. Ok. Dia misaotra indrindra tompoko. Bon voyage daholo ary. Dia misaotra betsaka. Eko. Tena mba mety amintsika koa rangahy le lahatra sy ny vintana a. Fa ahoana indray ramatoa? Ko reny Justin sy Mirana maty reniko. Nga Ianao averinao fa koa tsy zany. hitavana any arenany fotsiny izao tsika. Tena mba henjana loatra kosa anie ny anao izany e. Mahafinaritra. Mifaly amin'ny fahavoazan'ny hafa anie izany ramatoa e. Ah, ko tsy hoe dia mifaly re fa efa mba nitomany ihany tamin'izany fotoana fa nahoana kosa moa dia hitomany foana? Tsy mba reto Jereo harena izany. be reto aloha reto ve no jerena? Fa Anabaviko ianao tsy anie iny faly? ramatoa e. Dia ny anao ireo harena ireo no mahamaika anao. Mba tsy fidiny an-dry zareo kosa anie ramatoa iny accident nahazo an-dry zareo avy nanao vacances avy any Nosy Be iny e. Jereo ange ity zanany izao e. Eny e, ka io ange fa efa tezaintsika izao izy e. Tsy tsy hitako hoe maninona fa ny maty re dia efa lasa izany fa dia ao anatin'ny mangidy no misy ny mamy ko. Izao izao tsika nahazo tombony sa ahoana? Eny e, izay aloha e. Fa henjakenjana ihany koa mitaiza an'ity zanany ity a. Le hitaiza azy aloha raha iny tena henjana a. Indrindra indrindra Henjana be ity ho'a. izy ny ranjony moa izany dia efa tapaka ny ilany ka. Tena mila fikarakarana be io, tsy ho vitako aloha rangahy na dia hoe Zany mihitsy e. ny hikarakara an'io maraina am-parivo ny andro ary mandra-pahalehibe an'io marina mafy fa dia Ka nandritra izay enim-bolana izay ary efa tena henjana efa mihitsy. fahasahiranana tsisy ohatr'izany fa soa ihany aloha fa misy ny vola fa ampy aloha izay ny fikarakarana azy angamba rangahy fa dia andao hanakarama olona, izay no tena hitako fa mety a. Izay mihitsy aloha fa za tena mbola variana ato amin'ity orinasa ity ko. Ie, Zavatra henjana moa koa za any kay koa variana mitantana an'ity. miantsena sy mikarakara tena ary ny ankizy fa io a anakaramantsika olona mba hikarakara anazy dia milamina tsika e, sa tsy zany? Zay mihitsy, ary tonga dia mandeha ianao mitady an'izay ary ko. Rivo, fa maninona ianao? Rivo, Ahoana, ahoana izay? fa maninona hoa ialahy? Inona lesy no mampitomany an'lah io e? Ah, mba mahatsiarotsiaro an'i dadanay sy neninay aho dia dia izay mampitomany anay eto. Hoe dia za irery sisa navelan'izy mivady eto fa zareo dia maty any maty any izy. Ok'izay e, zay nge mbola eto e. Mbola eto zay. Jereo ny tongotro tapaka dia tena tsy afaka tsy afaka mandeha intsony aho izao. Ok'izay Rivo a. Mbola tsika mba tsika nge mbola mitsabo e. Manàna fanantenana fa mbola ho sitrana ianao. Raha mba teo izao dada sy neny dia dia mba tsy ohatr'izao ahako fa mba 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 afaka niaina tsara dia mba afaka mianatra tsara ohatry ny ohatry ny olon-drehetra. Aza mitomany intsony fa Andriamanitra mahafantatra izay atao antsika e. Tena tsy zakako e. Elah marina moa Tena zany tsy lesy zakako le ty intsony. dia tsy afaka mandeha intsony lesy. Nefa zao misy baolina amin'ny sabotsy. Atao ahoana ary zay fa tena. Sady tsy ampy défense tsika. Raha mba zao mba teo ny tongotro zay dia nanao défense. Mandana mandeha any ry Sedra fa tsy mamendrofendro anazy eo ah. Rehefa tsisy atao ndana mianatra lesona. Ny anjery-bavy koa moa zany. Mangina Rivo ah. Lao mibandy hiala. Mandroso ianao ramose a, mandroso marina, ie, Ie, ato ny tompoko, efitrano ah. ato. Oay, ay ve ato nareo telo dahy e? Manao Ah, ahoana daholo nareo tompoko? Ie, ie, izy zany ry Ie. Ie, ary toa mitomany Rivo izany e, fa ahoana ditsoka angaha? Ito ny olona hikarakara anao e, hein? Martin ny anarany. Ie. I- Mba mahita ve ianao mijery ery kely aloha e? Izy ny atao hoe Martin, ah, izy no hikarakara anao. Ie. Ahoana izany e? Ah, Andana aloha ry Rojo mba akao ranom-boankazo kely Martin mba soloina e. Aingana ry. Io. Eny ary e. Azafady, fa ahoana kay izaho ry nenitoa no no angalana mpikarakara? Ah, ka ka ny tongotrao ilany tsinona tapaka ka. Zay nge ny ilanao mpikarakara e. Dia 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 hipetraka ato izany izy? Ie, mipetraka ato amintsika mihitsy izy ka. Kilasy mandry satria na amin'ny alina ary ianao mety hoe mila anazy rehefa mba hoe handeha hivoaka kely iny. Fa nga fa nga tsy vitan'i dadatoa sy nenitoa intsony za? Amin'ny fomba ahoana kosa moa ry Rivo no mbola ahafahanay mivady mikarakara anao? Izay nge sahirana mitantana ny orinasa sy ny harena be izay navelan'ny rainao sy reninao e! Ny alina koa moa izay indraindray mandeha mamonjy fanasana ireny hitanao ireny invitation tsy lany laniana tonga eto aminay mivady ireny ka tsy afaky ny hikarakara be anao mihitsy izay fa ny vola koa misy afaka hanakaramana olona dia io Martin hikarakara anao ka zao Martin ny nataonao a io izy io a entinao mipipi izy rehefa te handeha hipipi na andro na alina. Eny madama. Ein dia manarakarak'izay an, manasa ny tongony ihany koa ianao an, dia io zao izy aloha mbola misy mbola misy fery io azonao, dia mbola mila manao ny pansement rehetra rehetra ianao an, manakona ny fery, manisy fanafody ary eo daholo ny karazam-panafody, ho atoroko anao an, io zao efa ny io ny ordonnance dokotera fa vakianao fotsiny hoe roa maraina roa hariva ny sasany, ity sirop ity zao an iray isa-maraina, dia ny pile moa Aray alohan'ny hatory. Azonao ve izany e? Eny tompoko Eny e, io e, efa azoko misoratra io ka. daholo a. Dia tandrem-potsiny sao dia misy adino. Dia manarakarak'izay koa moa raha ohatra hoe mba te handehandeha hivoaka kely izy dia tsy maintsy manaraka azy ianao. Aza Azonao? matahotra ianao madama fa tena karakaraiko ohatran'ny zandriko mihitsy io sady ohatran'ny zandriko mihitsy ilay dalo zany. Mangina ry Rivo a! Rivo moa ny anarany teo? Rivo ny anarany, Ie ie. mangina se fa karakaraiko se fa aza matahotra se fa za eto e. Ah, dia tena misaotra anao mihitsy Martin fa dia na tena afaka matoky Ie. anao mihitsy izany izay fa dia Arina ihany ty mbola mampitomany an'i Rivo e. Malahelo an'i dadanay sy neninay aho e. Hay ve izany fotsiny e. Aza Eny mitomany ah fa se. dia zay Martin ah, andao atoroko Aio. anao ny hevitrao e. Ndao, andao ary ary ambany ny efitranonao, ndao. Fa eto aloha madama, tsika ange ohatra mbola tsy mifandraikitra karama aloha fa ohatrinona ny karama Ah, fanarahantsika voaloha e? foana izay karama fa alao angamba tsy miady varotra eto masina fa any ambany Ay. tsika sy ianao miresaka ie. Eny Ay ary ie tsara dia. lamina ihany mantsy zay fa hitanao fa za manambady aman-janaka. Ah, ah, fantako izany ka ie, firy moa ny zanakao? Anankiray ihany ka. Ay, eny ary. Dia io raiso ohatran'ny zanakao faharoa. Azonao? Ah, zay aza matahotra Ay, dia ianao fa. ankoatran'ilay mbola tsy voalazako teo koa, mbola mba manasanasa ny akanjony ianao raha azo atao. Io. Ny bahany moa izany mazava ho azy koa, tsy dia tsy hoe misy fofona be satria ny ilany ihany no manao. Ah. Ie, azonao e. Mhm. Eny tompoko aza matahotra, eny ary e. Ie, ndao ary e. Io. Ay! Ay! Oay, fa naninona ialahy lesy ry Rivo a? Fa naninona ialahy? Nenjehina teto aho e. Ao aloha miherena aloha dia mipetraha eto ambony seza aloha. Taiza ny voa? Ny tongotrako. Ao fa tsy maninona io. Mipetraha eto ambony seza eto aloha se. Aza mitomany intsony aloha. Za koa variana nanasa ny ba kiraro an'lah tary ambany tary dia tsy henoko fa mipetrapetraha eto aloha lah. Eny ary. Ie, aza mitomany intsony fa tsy maninona intsony io. Aza mitomany intsony fa mipetrapetraha aloha. Eny ary. Mipetraha aloha se eto. Dia mangina amin'izay fa inona ary mampitomany an'se amin'izany fa sitrana io. Mba anaovy dite kely aloha Martin azafady a. Aleo fa anamboarako dite se avy eo fa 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 hono aloha saika anontany an'se aho fa ahoana marina ny tena tantaran'se ty fa ray aman-drenin'se ve ireo ipetrahan'se ireo sa havana sa inona? Henjana be ry Martin ny tantarako a. Mba afaka tantarain'i Rivo anah ve ilay izy azafady Rivo? Mampalahelo be. Eny e, tsy maninona tantaraiko ihany. Dia izay sy izay ny tantarako ry Martin. Tena mampalahelo tokoa izany tantaran'i se izany. Raha ny ataon'ny zareo aloha dia tena hitako hoe misy zavatra fiangarana be mihitsy ato e. Fa se ty moa mahalala an'Andriamanitra? Ie, mahalala an'Andriamanitra fa tezain'i dadanay sy neninay tamin'ny fivavahana za tamin'ny fahavelony. Dia efa mpianatra sekoly alahady tsara? Ie. Hitan'Rivo, misy tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny Josoa, Josoa toko fahadimy, Josoa toko voalohany andininy fahadimy tapany B, manao hoe Izaho tsy hahafoy na handao anao mihitsy hozy izy, Jehovah. Azon'i Rivo, Andriamanitra rehefa mankatò ny didiny ianao dia tsy mahafoy na mahasaraka anao Izy. Ny olombelona no mety mandao sy mahafoy anao fa Andriamanitra tsy mba mandao anao, ny neninao mety mandao anao, ny dadanao mety mandao anao fa Andriamanitra dia eo aminao foana satria ianao efa mpino, efa zanany ianao dia manana hevitra ivelanao Izy dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Dia mivavaha foana dia apetraho amin'Andriamanitra foana ny fiainanao fa Izy mahalala an'izay hitondrana anao foana. Na dia izao ary mahazo anao dia efa planina an'Andriamanitra izao. Ao a! Ya. Zay. Misaotra betsaka Martin. Misaotra betsaka fa. Fa alao aloha ako hamana an'le ranon'i se de de avy eo soloina ty plâtre an'i se ty aloha fa efa ohatran'ny efa ratsy be hoentina any amin'ny dokotera fa ohatran'ny efa simba be izy izany. Misaotra betsaka Martin fa tena tena manana mpikarakara tokoa manana anao. Ah tsisy tokony hisaorana se zany fa efa noraisiko ohatran'izany ko se a fa mahereza foana e. Alao aloha hikarakara kely an'izay fa eo aloha se a de tandremo mihetsiketsika fa mianjera eo indray se raha vao mihetsiketsika eo fa za aloha ndeha hikarakara kely an'izay de mandeha tsika se avy eo manolo an'ity plâtre an'se ty. Zay a. Eny ary Martin. Ie. Eo. Ka tsy azonao mihitsy anie ilay izy rangahy e, Fa jerevinao ahoana ty kosa ary? aiza ilay bokim-bolantsika anankiray iny. Aiza izy teo e? Ay, Ie, ay, io, ity, jereo ity, io. ay, ity. Hmm. Jerevinao. Io Ahoana? 250 200. Ah, Io, mazava io io zao ka. vola niditra. Ah. Dia ito ny vola nivoaka dia inona no tsy azonao amin'izany? Ah, eh, mazava io Tena ka. ketrina mihitsy koa ity rangahy ity marina marina. Izao ve dia tsy mazava aminao e? Ito Mazava. analana an'ito dia izay. Ay, mazava io ka. Ay. Fa Dia nataonao aiza ny ambim-bola? Dry. Fa ianao anie no tena manina andreo fa ny lahy zavatra resaka contre ny anona fotsiny no ataoko e. Ka misy mpiasa mangalatra zany. Na ianao zany no maka na ny mpiasa no mangalatra. Ka reo mpiasa reo mihitsy no misy tena Ka ianao henjana ao. inona fotsiny no ataonao hoe tsy mba manara-maso ve ianao rangaha fa dia avela Ka hitavanan'ny manaraka olona fa fotsiny ny henjana be koa harena? anie izao ary raha misy mitady fisondrotan-karama indray ao dia ahoana indray izao ny amin'ireo? Tsisy an'izany. Ary misy mandondona izany an. Mandrosoa e. Ie, azafady manelingelina Hay fa ve ohatry ny Martin? tena Hay mbola Martin sahirana daholo a! ireo izany. Hay tsy efitranonao ange ato fa any ambany ny efitranonao e. Azafady indrindra tompoko fa manana resaka kely atao aminareo mivady aho raha Eh, dia anona ataovy dia maikamaika. Ie, ataovy mangataka maimaika fotoana azafady kely fa fohy mbo. fotsiny. Ie, maikamaika ianao haingana ary fa. Ie, eny ary tompoko. Ato izany fa ny resaka moa izay sy Rivo dia nitantarany anah teo daholo ny Inona ny problème. tantarany tao indray inona? Ny tantaram-piainana. Ka raha ho anah manokana ry madama sy ramose a, olombelona ianao a, olombelona mitafy nofo aman-drà soa dia tsy rariny loatra ny ataonareo azy. Fa za zany tena mahita fa mampalahelo le zaza. Andraso vetivety fa Mba inona moa miteraka no ihany nareo tompoko. Inona moa no nanakaramana anao azafady ry Martin? Hisikosikotra fiainan'olona ohatr'izany sa hikarakara an'io zaza io? Aa ka tena za madama a, Ka mahita ny tsisy fitondrana. idiranao izany e, n'inon'inona teneninao tsisy idiranao izany, ny asanao atao tsara. Zay anie tsy nanakarama pasitera ko hoe ho anarinarinao io e. Ka tadidio fa ze afafin'ny olona ange no jinjaina e. Raha Aa mamafy ka ratsy tsy zay nareo indray dia no Ramartin. ianaranao hendry eto a! Lasa fotsiny ianao mandeha rehefa tsy tamana. Ka miteny fotsiny aho madama mba hahatonga saina anareo asoa dia tsy rariny e. Fa teny ihany ny ahy iny fa tsy Zay mampaninona ne anah na rangaha ty miala ary aho fa. olon-dehibe e! Tsy mila mpananatra zay raha raha ohatra zay mila mpananana efa niantso an'i pasitera. Azonao zany? Mihitsy. Fa ndeha mandeha ianao fa Zay ohatran'ny tianay atao manelingelina be ihany ka. io. Io Eny e tsy rangaha omeo eo zay tokony ho tsy maninona fa karamany ka. afaka mandeha dia ataovy ny kaontiko ary e. Nefa kosa tadidio fa ny teny marina sady Aa. manitsy Ah, anareo ty any ty amin'izany. volan'ny lahy dia ndana Ino fa. mandeha any fa tsy eo koa ny be resaka eo e. Zay tsy mila olona ohatr'izany. Tsy ampy ange ramose ty e, za ange telo Zany volana lesy fa no tato ny e. mbola tsy ampy ny faran'ny volana teo zao mbola tsy farana tsara ny volana. Zany ho zay mandeha any. Zay. Tena tsy ampy ty ramose a, tsy Zany ampy lava mihitsy soa ty dia e. voadariko eo ty e. Ndeha mandeha any dia efa Eny e, fa milaza tsy maninona e, tsy mahasoa polisy anareo ianao iny a. fa tadidio fa misy farany Ah, daholo Alao ny zavatra amin'izay rehetra lesy e. e. Mandeha Iny mandeha. tenin'Andriamanitra Mandeha. nay any am-piangonana fa Hitanao tsy angamba le elany lalana no. ivoahana azafady a. Eny ary, alao aloha alorina any an-kandriko kely aho dia mba tiako mba Ary sao dia jerenareo kely aloha ny manisilisika any anatin'ny Ka zay mihitsy no sakaosy tiako any hoe e. mba tiako ho jerenareo aloha ny sakaosiko soa dia arakarahanareo amin'ny zavatra tsisy dikany ihany tokoa aho fa afaka mandeha Zay eny tsy ary. maintsy ho atao fa asena savain'ny Mba afaka mampia- mba afaka ma- mampiaraka ny zanakanao ve ianao mba hija- mba hangorona ny entako aho dia mba asaivo jereny. Tsy mila baikoinao amin'izany izay ry Martin a, fantatray ny tokony hataonay a. Sady tsy mila anao mijanona ela eo intsony aho a. Dia efa miteny anao aho fa aseko voain'ny ankizy ny alika hanenjika anao sy hihinana anao eo raha mbola tratrako eo ianao. Za ange efa Ndeha mandeha fantatry ny amin'izay. alika madama e, tsy manaiky Ndeha tsara zany io mandeha e. amin'izay hoa. Eny ary fa aleo fa handeha e. Ao lesy ry Setra mba araho kely maso reto entako reto fa hanorina ny entako aho. Fa nga voaraoky rabasy le. Dadanareo sy neninareo mihitsy ry se no ohatry ny olona tia tena sady tia vola, manao tsinontsinona olona. Fa izao no mba hafatrako amin'ny se, aza mba manahaka ny tahaka an'ireny fa endrey tsara dia ataovy tsara ny fianarana mba ho tonga fianarana ho an'ny olona ianao fa tsy hanao tsinontsinona olona ohatr'ireny. Dia mivavaha tsara. Izay no tena teneniko an'i se fa aza mba manahaka an'ireny fa ny harena sy ny vola anie ry se dia mandalo ihany ireny e. Mandalo ny fiainana izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra maharitra mandrakizay e. Zany kay sermon nanareo tany ko aiza nareo no tsy voaraka tsy lero zany e. Ao aorina haingana ny entanareo de ndany nareo mipany fa tsy. Tena mety izany hevitrao izany ramatoa, ary taiza ary izany no tsy naposaka hatrizay. He, zany olona mahita hevitra foana e. Henjakenjana Dia ihany izay. nefa izany a. Iza kosa anefa ny rangahy no tediavinao hitaiza an'io olona manana fahasembanana io ho sahirana ato? Izay mihitsy aloha e. Dia Izay ny ahoana ahy dia hevitro aiza izay. izany no anaovana azy? Ah, tenenina fotsiny izy dia mody mba atao hoe ndao handeha hiantsena. Ndao haingana ianao miteny anazy. Hay, ndao ary. Eh, asaivo miomana haingana izy. Ô ry Rivo a! Ahoana izahay dadatoa? Hay, ao lesy elah miakanjo aloha dia ndao tsika mba hiaraka hiantsena any aloha mba hijerijery zavatra any tsika. Zao ve? Ah, zao ka. Eny ary e. Ao fa Ao reto hiomana ary anaovan'lah aho e. reto dia ndao. Io. Ary mba haingankaingana lah manao azy lesy a. Ie, eny dadatoa. Ao ve ramatoa? Efa vita ve nareo mianaka ndao amin'izay Ah, handeha efa ary e. vita ka. Ah, ndao handeha fa Ndao, sao dia haingana tara lesy e. e. Ie. Aiza Io ny izy tanan'lah? re mba mba Avy. tohatohana izy re rangahy. Ah, ty ty ny tanan'lah lesy e. Ao haingana vao ty varavarana ity aloha ramatoa fa e. Mandroso e. Ao midira lesy e. Ao elah atao atao fara dia anay aloha. Ah, le bekiako dadatoa mba tazomy kely azafady e. Hay. Ty e. Ie. Ary kilalao an'le le zazakely iny no tafiditra aty anaty tomobile. Andao Ie, lesy e. andao haingana ianao rangahy fa taraiky a. Hay, ndao e. Ary tonga malaladalaka indray izany arabe izany androany a. Eny hoa, mba tsisy Fa- embouteillage e. Fa ho aiza tsika ry dadatoa sy nenitoa? Etsena lesy dia izay fa inona koa ary ity be fanontaniana ity e. Ay, azafady anie. Io, io misy parking rangahy. Hijanona eto ve tsika sa? Ah, io aleo atao andao atao Eo, eto eo marina. atao hoe eo, eo. Ah. Ah, nefa ah aka ohatran'ny sao dia mandeha tongotra lavitra be tsika fa aleo angamba mandrosidrosy kely. Ao alohaloha kely ao e. Ay, ndao ary. Ary haingankaingana ianao e. Ah. Eo re izay ajanona rangahy dia aleo ianao mitady parking any aloha any fa ohatran'ny Ay. lasa Ndao lavitra ary. be tsika izany. Aleo za hiandry araka ny dada dadatoa ato anaty tôbily. Ah. Andao re midina fa tsy akaiky atsy nge le ho alehantsika ry Rivo e. Ana lesy Rivo fa elah anie lesy no entina tiako inona no ataon'lah raha hijanona ato elah. Haingana lesy zandry e. Ty ny bekian'lah haingana. Ie. Mba tazomy kely aloha dadatoa. Ary haingana lesy fa le ty koa lesy mitavozavoza be. Dia haingankaingana ianao any am-pitadiavana parking any a. Miandry anao eto izay a. Ah. Ie. Andraikako eo, misy mpangaro-paosy ve eto sa hoe nankaiza ny telefaoniko teo? Hitanao ve izy teo ry Rivo a? Tsy hitako. Ary nankaiza ary? Ah, tena adinoko any anaty tomobile marina. Ao alaiko any anaty tomobile. Ah, ianao ary ity sahirana fa angambany izaho ihany no andeha hitady azy fa endraso vetivety a. Vetivety fotsiny ry Rivo a. Ah, afaka miaraka any anie e. Ah, ah, aleo izaho ihany fa sahirana re ianao e. Vetivety fotsiny dia efa miverina eo izay sy dadatoanao. Eny ary fa Ie. miandry eto aho e. Ie, vetivety a. Io. Aiza ihany ary dadatoa sy nenitoa? Efa ela be aho izay no niandry anazy teto dia zareo tsy hita foana hoe hoe lasa aiza ary? Za aty aty amin'ny aty amin'ny toerana tsy fantatra mihitsy aty. Sady aty ohatran'ny lasa toerana lavitra be aho izany. Niandry ity hariva, tsy hitako izay atao. Aiza ary za izao ny hatory? Zareo tsy hita intsony. Ndeha hanontany an'itsy ramose anankiray itsy aloha hoe hoe aiza aho izao? Ramose ô! Ramose a! Inona ny elona ry zandry e? Azafady, mba mba afaka miteny kely ve ianao hoe aiza, inona moa ny anaran'ity tanàna misy antsika ity? Fa nga very zandry? Very nga? Ie, very aho. Nisy niaraka tamin'i dadatoa sy nenitoanay dia dia najanona eto dia zareo mbola tsy tonga. Tena raha mpanao bizina zazakely aho tena efa lasako ialahy ohatran'izay. Efa ty ve izy hividy? Sady ohatran'ny kala raisiko loha izy izany. Misy kilema ty ty ve ho tian'ny vazaha? Aty ananona tsika izao e! Aty aty Amboditsitononina no misy antsika ry zandry a! Amboditsinona Amboditsitononina hoe? Andray, fa maninona kosa ianao ramose mamitaka olona ohatr'izany a? Ay ve madama e! Aka very izy dia mba Manahoana fitahako madama? keliko. Manahoana se? Oay marina, avelako eo aloha nareo mianaka fa hanenjika an'i Resipri aho. Lasa izy. Eh! Eh! Andray kosa. Ô ry neny e! Oay, tena mpamitaka mihitsy izany ra olona a! Ary hono hoa, Nahoana ary aiza ny kay dada se? sy mamanao? Ianao irery nga? Ah, dada sy mamako efa maty dia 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 mipetraka amin'ny dadatoako sy nenitoako aho dia dia narian-dry zareo eto dia efa efa tamin'ny maraina ry zareo no nametraka anay dia tsy niverina intsony izy madama. Dia Nariany? ie dia izay no nanontaniako an-dry le rangahy teo hoe aiza moa tsika izao? Dia tsy tadidinao izany ny lalana mody any aminareo? Tsy tadidiko fa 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 za koa efa ela be no tsy tsy nivoaka ny trano mihitsy fa tapaka ny tongotrako. Oay, Na mampalahelo na ianao ny izany. sakafo ara mbola tsy nohaniko, sakafo atoandro. Andao aloha tsika hisakafo etsy amin'itsy mpivarotra itsy vetivety e, dia tantaran'i Sehana ihany ny tantaranao. Andao ary e. Ka zany e, zany e madama tsy manam-bola e. Aa ka aleo fa zaho mandoa anazy fa tsy maninona ka. Ndao. Ao fa Merci tantanako ianao ary e. e. Efa-taona izay no naha-dokotera anà. Tena maha-mpieritreritra mihitsy ilay fiasan'Andriamanitra ka. Tena misaotra an'Andriamanitra lehibe aho tena mbola nomeny nitahiany manokana ka tena tratry ity tratran'izao fotoana izao indray. Raha ny tena tantarako niainako rehetra tena Tsy mampino e, tsy mampino fa tena hita mihitsy ny fiasan'Andriamanitra. Marina raha mba fantatry ny olona intsony hoe le Rivo kely taloha moa dia ity lasa dokotera ity. Tena misaotra misaotra betsaka an'i iza moa Martin, Martin kay le anisan'ny nikarakara anah tamin'ny mbola kely sy madame madame Tiana. Tena raha tsisy an-dry zareo kosa aloha tena tsy tafavoaka ohatr'izao aho e. Mbola kely aho dia maty dada sy neny. Tena misaotra an'Andriamanitra. Dia andeha hiasa kely aho aloha fa efa mandeha ihany ny fotoana. Oay! ohatran'ny olona fantako ve ity olona mifanena amiko ity? Iza? Ahay, mety ito ilay nitaiza anah tamin'ny mbola kely. O ramose a! Ahoana ny ahoana ny Azafady. Césaire se a? Ohatran'ny efa olona fantatro ianao a! Fantatro se? Iza moa? Martin sa tsy izany ny anaranao azafady? Fa ahoana no nahalalan'i se anah? Fa izy se dia Hay avy aiza? tena Martin mihitsy araka izany firesaka. Ka zary se le rivo kely taloha. Tadidinao? Rivo? Rivo kely tao amin'ny ie. Le Rivo. karakarainao tamin'le za tapa-tongotra mbola kely iny. Taiza hoy se? Tao amin-dry nenitoa Mamisoa. Hay! Zay vao Sy ry tadidiko ry dadatoa se a! Justin. Aa. Fa angaha moa se tamin'izany tsy tapa-tongotra fa fa ahoana no nasitrana ny tongotra Tena se? tapaka ny tongotro ry se tamin'izany a! Ka hitanao izao, tena fitiavan'Andriamanitra, tena fitiavan'Andriamanitra ry se a! Tena Tantaraiko marina amin'ny be se izany e! vetivety kely fotsiny, Ie. taorianan'izay izany narindry zareo ako. Ah. Dia avy eo aho nisy ramatoa nahita dia nisy nitaiza ako dia izao tafavoaka dokotera izao noho ny fitahian'Andriamanitra. Tena lalina izany. Hay, tena rivo ve? Aa, tena rivo Ohatran'ny ity. tsy mino aho ry se. Tena Rivo se ity marina ve e? Martin, tena rivo. Tena tsy ohatran'ny tsy nampino ese le rivo kely nitezako iny a. Tena Tena nazara tena mitady lasa tsy heno ranjanana indraindray. ny lava dia ohatran'ny tsy fantatra intsony hoe le tapa-tongotra taloha ianao ity. Tena henjana be le fitiavan'Andriamanitra ry se. Ka inona aloha ny vaovao e? Inona ny vaovao fa ela ela zay nareo Ah, ah. Firy ny ankizy, aiza madama? Zao ny vaovao zao mahita an'i se zao. Faly ary se a, vaovao be amiko zao mahita an'i se zao. Fa tena tadidiko tsy tena tena Tena. nikasika anah koa le tena Andriamanitra nozarain'i se anah tamin'iny. Ay, tadidin'i se marina moa izy iny e. Tena nanana mpikarakara mihitsy aho nanana an'i se tamin'izany fa. Ka zay anie le niteneniko anao ry Rivo hoe Andriamanitra tsy mba mahafoy anao zany na handao anao. Tena marina, tena Hitanao, hitako tena raha tsy manamarina teo raha tsy teny teo izy. Andriamanitra tena tsy tsy ohatr'izao aho. Ie tena marina zany fa fa andao aloha hoe tsy hiresaka fa eto ampovoan'arabe eto ve tsika no hiresaka fa andao etsy aloha dia miresaka tsara e, andao aloha soa tsy ho lasopy ato tsika dia miresaka tsara atsy amin'itsy restaurant Ie itsy. ka aleo ianao hividianako fa ianao ndray ve no Hay hividy ve, ho anah andao e. ary e. Ia. Fa ahoana ary Rivo a? Ahoana izay? Mba fantatr'se moa ny vaovao mikasika an-dry Mamisoa? Humm ahoana marina ry sy fa tena mbola tsy naheno inona mihitsy. Henoy se tsara. Humm. Tena zareo zao tena zéro amizao. Zéro Hitan'se le ahoana? zanany vavy iny? Humm. Zanany vavy iny I ah. narary be tao iny i Rojo e. Fantatr'se Rojo, Rojo? ah fantatro Tadidin'se? Rojo. Ia. Rojo narary be voan'ny cancer tao dia reny Zany a. nandany ny fananany rehetra rehetra tao. Sady tena lasa nampalahelo be mihitsy ange ry zareo ry Rivo e. Tena zany tena hoe départ à zéro. Tena fahity mihitsy ry zareo amin'izao sady tena hatrany andafy mihitsy ange nitsaboana le le zanany. Zany a. Nandany vola ohatrinona. Tena Fa henjana. mbola tsy hitanay ihany le zanany hatramin'izao. Henjana be zany zavatra ma- inona inona tsara le mahazo anazy teo le aretina mahazo anazy? Homamiadana cancer ry se fa tsy dia haiko loatra Cancer? koa moa le izy fa za zany Ay, oh, ary ary izay mihitsy no tena spécialité-ako anie. Hay. Ary hono aho mba afaka entin'i se any ve za androany de androany dia androany? Hay moa ianao fa dokotera tokoa. Humm. Tena mety izany an. Ary maninona ry se raha mankany marina tsika se dia miresaka aminazy e. Ka andao ho any mihitsy tsika e. Sady tena mila famelan-keloka mihitsy fa satria izay no tena valifaty tsara indrindra dia ny famelan-keloka dia mila miresaka tsara dia. Ka izao ary e, lanio haingana ity lasopin'i se ity dia payeko dia ndao tsika hiditra anaty tomobile dia ndao handeha. Ay! Eny ary, se zany zao tsisy programme tsony eh, tonga dia nandeha any Tokony tsika zao. hiasa zao fa atsoko fotsiny ry zalahy, rapeleko fotsiny ry zalahy hoe tsy afaka miasa kely androany fa taratara kely. Ie tena irak'Andriamanitra zany tena eny fa ndao ary e, ndao fa za koa ary zao tsy maintsy mampandre ny any an-trano aloha hoe hiaraka amin'ny se zany, ndao fa atsoko amin'ny téléphone fotsiny ry zareo e. Ok ary, ia. Hono hoa, fa fa angaha moa aty amin'ny faritra iva aty ny toerana misy an-dry zareo? Efa nifindra trano izy ry se, efa tsy tany amin'ilay trano nipetrahany izany teneniko an'i se izany hoe efa namidy ilay trano, nandaniany efa Zany lany daholo ilay fananany ireny, na ny trano ipetrahany ao ary amin'izao tena mampalahelo e. Ie fa fa aty izy mipetraka. Mety mbola lavitra? Ah fa ato ka miodina kely ato tsika vita Ah, se ato amin'io ok trano ary. mangamanga ambany io. Ya. Dia ao. Tena mampalahelo tokoa izany tantara izany ry Ie. Martin a. Tena very hevitra rangaha. Efa ringana daholo ange ny fananantsika e. Tena tsy hitako intsony izay atao tiako. Tena Rojo marina. ity tsy mety sitrana efa taona maro. Sao dia mba sao tokoa angamba ny valiny natao e. Mety ho izany mihitsy he atao Tena ahoana intsony e. Marina mafy a, na ny fanafody tokony omena an'i Rojo ary izao tsy araka intsony ange e. Na ny hohanintsika koa ary ity efa tsisy intsony ka. Ilay sedra koa ity tsy hita intsony hoe nankaiza. Tena. Ary misy olona mandondona anie izany ramatoa e. Eny hoa, iza anefa no tokony hitady antsika amin'izao ora izao? Sao dia ilay olona mpitaky vola ireny indray izay. Oh, ka re rainy Tena marina fa ma- dia hifindra any amin'ny trano hazo indray ve nefa dia. Ody. Izay. Rasolofoaina e. Ohatran'ny vaovao be izany Ody feo o. izany. Ody Mandroso o. tompoko. Ay, ie. Manahoana tompoko? Ah, iza kay no tadiavinareo azafady? Manahoana madama Mamisoa? Salama Oh. tsara. I, i Martin ve io? Ie, za ty madama. Za ihany Martin, ty. Martin! Ie, le nitaiza an'le zaza tato aminareo e. Za Tena ihany ty. boribory ny tany marina. M- Mandroso aloha nareo e, mandroso Ie. nareo. Mba avia lesy Rivo a. Mipetrapetraha. Rivo. Mipetrapetraha dia. Dadatoa sy Oh, oh. nenitoa. Ora, ora angaha? Dadatoa sy nenitoa Fa marina. lo- loziny ty Andriamanitra ô. Mbola mahita Fa- ve ianao zany rangaha? I- Fa ahoana e? I Rivo anie io e. I Rivo a io. Rivo kely mihitsy ity ry dadatoa sy nenitoa. Ahoana hoe? Rivo kely izy. Rivo? Manahoana, ie. Ohatran'ny tsy mino an'izany kosa aho a. Rivo kely. Tena rivo kely nitezainareo tamin'ny mbola kely. Tena marina ve izany? Tena Sao dia mba mifona re. resaka fotsiny kosa aloha izany e. Mifona, mifona re Rivo. Andriamanitra ô. Fa m- Tena tena aloha jereko fiainana ilay atao tongotra an'lahy iny ary aloha raha tena izy marina ialahy. Ka zao. Izay tokoa aloha e. Ao aloha jerena aloha Aiza e. ny tongotrao? Efa efa manomboka sitrana fa zao e. Tena Noho marina. fitiavan'Andriamanitra dia izao. Tena marina. Tena Lasa marina. dokotera zao. Ay. Ka zany ry dadatoa sy nenitoa fa Tena menatra anao zay. naheno aho tamin'ny Martin hoe hoe tsy salama hono i i Rojo. Ah, Ka mba Izay afaka indrindra. mahita anazy ve Ah. za androany azafady? Eh. Ah, i, i Rojo, Io. ato an'efitra ato izy e. Io, io, io ambony fandriana io izy. Rojo. Tena efa lany mihitsy anie izy ry Rivo. Rojo marina. Ka zao ry dadatoa sy nenitoa. Ahoana izay ry se? Tena menatra anao mihitsy izay ry Rivo. Tena Hatry ny marina. reny tsy mifankahitantsika ireny dia lasa vola no fitiavan'Andriamanitra dia lasa dokotera zao. Zany hoe? Ary ny spécialité ako zao dia resaka cancer. Ay. Mhm. Ka naheno mihitsy aho hoe re- voan'ny cancer hono Rojo dia tena te te hanampy anareo aho androany. Tena menatra anao izay ry Rivo. Raha ny zavatra ratsy vitanay taminao angamba tena Andriamanitra ô, afeno Andriamanitra ô. mila tena ohatran'ny Alevelvelona tena Andriamanitra ô fa ino tsy ahajery anao intsony izay Andriamanitra ô. tena marina. Ay, Tena te hisitrika te hilevombelona Fa mihitsy fa anie ino Rivo tsy mahita mahazo anao anareo e. mivady e? Tena Ka loza ho anay anie menatra zao e. anay. Mifona re, mifona e. Tena Tena mifona aminao izay Rivo. tsy fotoana tsy Mifona fotoana fa mamela heloka ya. re. Tsy fotoana ifanomezan-tsiny intsony izao fa dia Andriamanitra no tokony hifonana e. Tsy mitazona alahelo aminareo aho, mamindra fo aminareo aho dia Tena marina ve ry Rivo? Ve? tena tena mamindra fo aminareo aho dia Andriamanitra andeha hifona antsika dia mino aho fa afaka manasitrana ny rojo kely koa izy ao anatin'izany. Tena mba fo manahoana loatra re ny ao anatin'ny seho izany mba misy an'izany fitiavana lehibe izany e. Noho ny fitiavan'Andriamanitra ry dadatoa sy nenitoa dia dia izao aho, izao. Ary tena te hanampy anareo aho. Ie dia mitodika aminao koa Martin. Tena mba mamela anay tamin'izay Izany mihitsy e. ratsy rehetra vitanay taminao e. Tena tsy rariny ireny fa hifonana re. Tena Tena mifona mamela. aminao izay ry Martin. Aa tsisy tokony hifonanareo zany ry madama fa ny zavatra rehetra miara-miasa soa ma mandray ny fifonanareo ary zareo a tsy mitana alahelo aminareo aho na kely ara fa miara-miasa re ny hahasoa izay rehetra tian'Andriamanitra e mety soa tokoa angamba ny programan'Andriamanitra fa tsy tsy mitana alahelo aminareo aho fa Ya. mamela anareo aho e. Ya dia misaotra indrindra Martin dia mialohan'ny hanombohantsika ny fitsaboana ny rojo angamba ry izy mivady dia Ah. dia tena tena zava-dehibe hoe tena mamela anareo aho tena mamela anareo aho ary tena andeha tsika hivavaka aloha hivavaka aloha tsika dia dia raha mba mety nareo dia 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 tena hoe andeha atoloran'Andriamanitra ny fonareo atoloran'Andriamanitra ny fiainanareo Eny ary. Eny mety nareo manaiky izay. eny ary dia dia Manaiky tena izay. Ataovy madio ny ao anatintsika tsirairay avy. Tena mifamely tsika. Dia Andriamanitra, mino aho fa Andriamanitra mpamindra fo afaka tena mamindra fo antsika. Dia raha mety nareo dia araho ary ny vavaka ataoko e. Eny ary. Mety nareo? Mety izay ka. Eny ary. Vavaka isika ary. Andriamanitra o. Andriamanitra o. Misaotra anao fa afaka mifankahita eto indray izahay. Misaotra anao fa afaka mifankahita eto indray izahay. Misaotra Andriamanitra fa afaka mifamela ihany koa izahay. Misaotra Andriamanitra fa afaka mifamela ihany koa izahay. Dia meteza Ianao Andriamanitra o handray ny fonay tsirairay avy. Dia meteza Ianao Andriamanitra handray ny fonay tsirairay avy. Meteza Ianao hiditra an-tsehatra eto amin'ny fiainanay. Meteza hiditra an-tsehatra eto amin'ny fiainanay. Raiso izahay Andriamanitra o. Raiso izahay Andriamanitra o. Te ho zanakao izahay. Te ho zanakao izahay. Vavaka koa izay ho an'i Rojo kely. Vavaka ihany koa izay ho an'i Rojo. Ianao Andriamanitra no aoka hanasitrana anazy. Ianao Andriamanitra no aoka hanasitrana azy. Hanala ny fanaintainana sy ny fakan'aretina rehetra rehetra. Hanala ny fanaintainana sy ny fakan'aretina rehetra. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Dada sy Neny ô, sitranin'i Jesosy aho. Oay! I Rivo kely? Tantara indray miseho, nosoratan'ny ekipa mpanao tantaran'ny Radio Ny Feon'ny Mpitily, novelomin'i. Fetra, Ravaka, Edena, Sylvia. Miaraka amin'ny. Solofo, Pierre, Fano, Feno ary Tovo. Teo amin'ny lafiny teknika, Tovo. Studio, Radio Ny Feon'ny Mpitily. I Rivo kely.